tamin'ny faharoany ny volana mai dia ny zavatra niseho teo amin'ny fahitalavitra tsy miankina anakiroa nisy izy otrola vavy anakiray naratra be dia naseho n'la fahitalavitra tsy miankina ray hoe nisy olona namely azy a na nikapoka azy tamin'ny azo dia naratra be mihitsy ny tarehiny dia misy fikambanana miaro ny zon'ny zotrolona nanampy an'la ramatoa de tokony navonina ny tory mihitsy le fahitalavitra faharoa de niteny teo vaovao fa nianjera teo amin'ny bassin fanasan-damba le ramatoa fa tsy nahanambola izy zany a ividiana fanafody ka de mitaraina fa hoe mila fanafody inona ny marina nisy namely azy ve sa tsy nisy namely azy mianjera teo amin'ny bassin ve izy sa tsy nianjera zany ny tokony ataonareo mpianatra anao gazety fanadiadiana mba tsy hanalabaraka atsika mpanao gazety mofa za zavatra zay faharoa manaraka zany nylaza teo ny namana Remirajazafy momba ny fahafahana amin'ny asa fanaova gazety ary zay raha teo koa no teny filamatra nataon'ny UNICEF any amin'ny firenena anankiray tsy maninona lazaiko ny anarany any Allemagne dia zao ny zavatra miseho tsy misy mpanao politika manan-karena ny manam-bola mahazo manana gazety na radio na fahitalavitra amin'ny anarany mba tsy atonga azy ampiasan'ireo fitaovan'ireo andrebireby ny saim-bahoaka raha ohatra ka mba tanteraka eto amintsika zany de ngamba isika mpanao gazety de ho tanteraka ny teny filamatry ny UNICEF isika mpanao gazety no isan'ny fanohitra ray lehibe hitondra ny fampandrosoana eto Madagasikara ary fahateny farany mahatsiaro tantaraina aminareo zanaka andimby anay amin'ny asa fanaova gazety matsiaro ny taona efatra amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo fa ela be zany tamin'izany ny tenanay a nysorotenany gazety vaovao ampanjakany io tany Allemagne ary ny ministry ny serasera tamin'izany fotoana zany nanome anay a anio andraikitra io sorotenany io gazety vaovao ary koa ny gazety sasany accrédité zany hoe ny ekiny gouvernementalement zany a io fanendrena ny tenanay io tonga nandalo tany andriamato raha tsiraka didi inasy zay ministry ny raharahambahiny tamin'izany fotoana zany satria tany bucarest izy de nantany azy zay tany amin'ny seranam-piaramanidina rovina isika malagasy no anaiky an'ny Allemagne tsinanana na ny RDA de zao ny valiteny azyko ho hitanao amin'ny gazety ihany zany ahoana moa ny tena tsalahelo ny tena mpanao gazety malagasy manontany ny ministra tompona andraikitra malagasy momba ny raharaham-pirenena malagasy kanefa de zany no valiteny azy hita amin'izany fa tsy de nalalaka firy ny asa fanaova gazety teto Madagasikara tamin'izany fotoana zany atenay na fahakehitriny kosa ianareo tanora andimby anay amin'io asa io dia azo zany fahafahany zany ary tsy salasala anao marina ny asanareo tsy anao marina ihany fa anao anatin'ny famarinana koa ny asanareo mpanao gazety misaotra anareo ny anao.